I do pray for you. Aiza izany zoky lahy, manahoanareo any aty aloha? Safary chéri sy ny sasa, salama tsara. Mandeha niketrika fa nitoetra raha-politika nampiaya efa taona teo tsy milamina. Zay refena amin'ilay tsy aky foana amle norme fa tsisy koa fomba fijery mahitsy sakanao faux pas, miezaka miala amy dégâts me marika ny tena ohatry Malagasy rehetra mbo manirana karena fa teka andeha mitady vola dago ray aloha, mila relation na piston roa, mila maromaro sanjila mandalo de miketrika ny coco fa tsaky somasomy ty fa tsika mila grolo sasa zao efa mipôsy mifomaraina mitaksôsy ndraindray amy vo tafaraka ampôly fôtriny hoe tsy hitahita kory de lehibe mipapozy rehefa afa mihitsy ty soky magaga fa le life amizao a tsy mitovy amy fahazazana eto fa tonga sainy hoe aikepe mivitary mamy fôtriny hoe tsy dikana le fiainan'olombelona nefa nisan'ny faniriana koa hoe mba ho lava velona. Betsaka lesoka fa resy leso nanganampy fôtra setra blème fa zany kotsonofo sur aloha fa ny antsika samy hafa ny fiainana midadasiky Gasikara nefa sala amin'io tsisy tany iainana, mila mifofotra foana, mila misoroka foana kiribiby nefa tsy voatery hoe rombotra foana de faly aloha fa mbola mijoro sy tahin'ny avo mandroso hatrany hatrany fa tsy lavo. Isaorako anareo mbola matsiaro faikantena tsy miady rery raha tsisy ny fianakamy sy efa ela mivery. Samy hafa ny anjara nareo modely milay le manana frère sy olona ray aman-dreny, yeah. Merci l'espace, zay le fiainana zay marina hoe hafa mihitsy angevy aty fa mila miady foana lesy voatafa, tsisy fiainana mandeha ho azy zany. Teneniko amin'ny lafa aty a mbola enjikenjika be ny life marina ny koziny hoe samy hafa le izy fa tsy maintsy mitady foana lesy bainina. Ary hono ary ty ohatry ny hitako tamin'ny internet hoe namoaka baoma vaovao hono ialahy, tsy haiko tamin'ny page Facebook ny lahy raha tsy diso ahy. Mbola mirapy foana ka mbola tsy miala fa miriko sy mametraka sonia amin'ny asa soratra fa zay le artiste mbola mpifeny hafanana ohatry ny sola speak représente 102 ohatry ny fianakaviana iziko ny atsika io sara amin'ny zava-mahadomelina sara amin'ny nofin-jaza kely mamy tsy manam-pataperana de mbola io ny famaliana amin'ny rafotsy hatramin'izao ny RP mbola refirefy sy valopy fa tandremy fahabany mbola tsy maty tsy miraty mbola manao pe ohatry Michael Jackson rehefa mitratra. Tsy mieritreritra no maître Gims mihitsy. Mazava ho azy ny atsika hardcore am'le tsy miova mazatra de zay le izy zoke mandeha foana ny live, mandeha foana ny ketrika efa mafy ny saiko atao aloha zay mety hatram'izay tsy takatra miandrandra life anankiray fe mifahompiazana anaty vavaka. Sûr, ok lesy, voaray ny hafatra fa zao. Tena hoe tsy tianao rap commerce? Inona ary ty commerce inona ary fa azy ny atsika lesy hardcore foana zoky. Ahoana e, nenikilina zao efa mandroso be ka. Zay efa fantako zany fa le izy rangahy revy e sy manalazy efa kopy ianao, kopy ianao rangahy. Ambantany, ambantany. Zay mihitsy kombola. Ok lesy bainina sira manaraka mifampichekicheky.